Ataovy izy iny fa hainao ia, fa hainao par cœur. Tsy mila, efa tsy mila volagniny Junior fa hainao. Mapetraka eto donc no aiza ny pitrako ninahy ty. So, very fantatra. Spécial, mais j'aime bien le. Izy io fô ataoko hitinandre, za tsy ataoko hitinandre. Afaka ilailangah fô ataoko hitinandre ka tsy ataoko hitinandre jiaby. Andre ka ty zay jiaby mandeha avake. Ilany fô. You can put. Yeah. It's very delicious. Thank you. I atsika jiaby donc fa mahay izy. Ny patron Ayonael, Ayo, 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 ya eo izy. Mazotoa. Mariva atsika mahita mango mafy zegny izy. Eh, Juice, please. Yeah, carton juice, please. Ora, Avy e? Homagna. Ato e. Merci. Pardon, tu veux ça? Yeah, thank you. Salut tout le monde. Yeah. Merci. Ao sakafon'arabo. Izy mila zazagna aminazy. Zaho zaho. Bon appétit, hein. Sauce minimum. Izy ty hamoza dia tiony tahina dia Zavazava hely edy amin'ny hoan'iry ladibôsy fa izy io manko amin'ny arabo aty tsika io. Spécial, hein? Ny ala raiky amin'ny tany sasantsasany fa aty zegny misy any spécial mihitsy le izy. Mba zavazava ino agnaran'ny raha. Antsova ty edy bandy teny arabo iny. Elle m'a fait peka fa hafa. Aia. Les deux. Azafady ma tsy mila an'ity eo. Vary. Ambilany. Non, vary le raha anabo fotsiny. Tsy maina kely Ino ma? izy bôka mbola misy an'ity efa Ataovy amin'ny ambilay eo mamy. Mbola eo. mbola natondro arivo. Tsy mazan-draha. Zay ndraiky mila fanazavana ny amin'ny amin'ny avy fa fanazavana amin'ny tena arabo edy. Anao ny rô mahay teny arabo. Ia, fa zava tsy mahay nary raha hoe ino agnarany hoe Bon, azadigna rendez-vous-tsika. Laham. Rendez-vous-tsika ce soir. Laham. Bada, fany. Ada. Ada laham madfoon, Hmm. lamb stika. La, lam stika rada English, mafi Arabic. Ana nur karama Arabic. Anao fa même tena arabo jiaby, hein? Arabic salad, ada, ada tany. Okay, so we ada na farjini. Ay, am restaurant anao karaha eh, fa tsy ahaizanao azy. Eh, mila fagnazavagna amizay amin'ny rano hoaninay aty ary fa akamanao ny tsy hita fa lasa any. Amin'ny restaurant anao koa zay hinata e. Ato zay amin'ny restaurant anao ato. Coucou zegny na eto. Hiaraka reo. Coucou. Yatacha. Azadigna rendez-vous-tsika ho anareo rehetrarehetra zay eto Dubai a. Rendez-vous-tsika amin'ny Matrix. African Club. Matrix African Club ce soir, hein. Tera. Rendez-vous inédit. Sambasambany ty a. Sambasambandaha. Sambasambandaha. Duo de choc. Merci, eh, merci. Raha jiaby ninareo ariva. Enjina izy ty ariva fa Déjà babontsika tsy mena hita raha jiaby mandalo amin'ny tanàna agny fa mampalahelo. Aty maloha tsy maintsy atao aloha ny ambiance maximum aloha aty fa efa zegny ny diagna aty. Andeha hagnamia ambiance ho anareo zay aty lavitra aty, zay lavitry Madagascar aty. C'est le moment. Voilà. Ato zay mihina hanigna arabo, spécialité arabo. Ato karakara izy re. Zay ato. Oh, tongava atsika arivo fa mafana izy ty nareo, donc fa miasy miaraka amin'ny tonton Jess zegny fa mpiarantsika mafanitra fa mafana izy ty arivo fa entsika kamo izy mivady. Misaotra zareo moa tonga fa mafana izy ty arivo agny. Tongava atsika jiaby, tongava fa tsy ary misy karaha ty eka satria iarahantsika mafanitra mo eo eo na eky zany fa tsisy tsy mahay azy la dibos kamo tansy rouge, tansy red moa no tena izy amin'ny anglisy aty manko zay fa tsy hagnano tansy mena io fa tansy red io zare taty no moa zay moa zare tary zay moa zare tary red, tansy red. Volagna mena amin'ny tendroa ty. Tansy red, amar. Amar. Eh, amar izy koa arabo izy, amar. Tansy amar. Tansy amar, amar zay fa tsika tsy maintsy mafana koa raha miaraka amitsika amar. Ka fa izy ny volagny teo tansamara zegny lay izy anao ria fa hitako nanoratra an'izay fa ianao izy. Tansamara, tansy mena zay dikan'izay zao. Mena amar, ahmar fa ianareo zegny rankizy e, nareo ty ve de tsy hay an'izay fa ianareo zegny mandra-pialana aty tsy ataontsika tansy mena fa atao tansy rouge, ataony tansy red na tansy amar. Tansy amar zegny anaovantsika izy manomboka niava tsy tansy mena mandra-pa izy miala amin'ny tanànantsika aty, tanànantsika boka aty fa tsika tsy magnano mena io. Bon, zegny koragna ry havako aby. Ce soir rendez-vous Matrix African Club eto Dubaï. Ambiance à ne pas rater, à ne pas manquer. Le olo mbala tsy naharegny ampilazao fa ambiance ty tsy somasoma arivo agny, maximum d'ambiance. Tsy ambelanay nareo koa tsy afa-po tsara jusqu'à maraindraigny ambiance. Ato koa tonga teny eto. Eo. Ya, ato. Anao téléphone. Ya, ambiance maximum. Tsy ambelanay nareo koa tsy afa-po. Jusqu'à nareo afa-po zay zahay vo miala amin'ny piste. Donc tongava maro anareo fa ambiance miaraka aminay roe ty samby choc choc baka zay za choc, izy choc. Zegny avianay duo de choc. Voilà, samby choc. Rendez-vous ce soir, Matrix, Ayonahitsy Tansimena. Affiche efa niboaka ao, organisateur mafatoky Tonton Jess. Yes, sady mahay mikarakara izy, zay hoentina agnatin'ny restaurant masiro be karaha ty, sady hoentina amin'ny place tsara. Donc raha matoky ho maro anareo avy ce soir de hagnano ambiance araiky mafana be igny de on vous aime. Rendez-vous ce soir. Yeah. Thank you. Fa atao in English koa. Aleo aloha zay kala aloha zay fa lasa tsy charge batterie-nay raha ohatra hivolagna fô aloha zay. Sady anniversaire ny zanako koa niany, sady magnararaotra koa na lavitra jiaby. Na Madagasikara agny izy, fa magnararaotra koa magnano fety koa zahay aty koa ravoravo. Dose ve io ty ilay lalana amin'ny Anniversaire Mario niany. Niova hely fa nanao Joyeux anniversaire à toi, Mario, si tu vois cette vidéo. Afara kely ny Jesus Cette Hotel vidéo. ao. Arrête de Anao tonga gratter. amin'ny Jesus Hotel iny, mahitsy ambanao misy misoratra Senso ny hôtel zay. Bisous et merci tout le monde, hein. Fa mbola ataoko vidéo de publier teto hoe.